Mamerigny mbola tsara. Ya, za tsy maintsy hagnano en direct aminy araiky satria vaovao tsara zegny raha regny amle mikasiky Jirama. Regnitsika ny volagnany président ndre Fondation de la République de Madagascar, an, colonel Mickaël, mikasiky Enelec. Regnitsika koa le conférence de presse izy nataoko en direct izy bakeo eo anao réseau mikorontagna, conférence de presse nataony le comité d'enquête parlementaire igny, nisy président ny Assemblée nationale sy teny. Za volaniko za tena magnano fisaorana zay. C'est pour cela que je n'arrête pas de présenter mes gratitudes, sincère gratitude envers Son Excellence Monsieur le Président de la Refondation zany, colonel Mickaël. Raha karaha igny 2018 ny contrat ny Enelec tamy fanjakana rango 2018, ke tsy hainy fanjakana taloha iny zany le problème jiaby misy zegny matsika nijaly ela jiaby zegny, ke olo koa sasany hoe mbala amy contre le transition. Fa za tena misaotra président mihitsy zay. Hitanareo réaction nataon'ny président ny Refondation igny, ny avertisse le Enelec tsary nataon'ny président taloha Andry Rajoelina le miavertisse zay. Za tena ravoravo mihitsy amin'ny zavatra satria mijaly vahoaka ny Antsiranana. Za tena hoe magnano remerciement eto, misaotra betsaka amin'ny président, amin'ny comité d'enquête ato iboaka raha jiaby baka ary marigny raha volagny président colonel Mickaël igny, ndre autorité locale tsy mahazo miditra agnatin'ny Enelec ao, tsy mahazo mandeha ao ro raha menace marigny mazava raha ny volagniny eo président Refondation eo koa zany président ny Assemblée nationale sy président ny comité le pety député pety zany amy comité. 18,5 mégawatt contrat tamy 2018 io, agnatin'izay izy magnamia thermique 8 mégawatt, 8,5 mégawatt thermique, 10 mégawatt solaire, hein, hybride ohatran'izay. Ke zay zavatra zay ke atsika nijaly rango tsy haiko 2023 ou 2000 firy zy fa hoe miegny amy délestage marigny zay izy io 11 mégawatt zio io a production Jirama à Diego zio io 11 mégawatt izy io, 3 mégawatt fo produiseny raha, or ke atsika magnefa zay 65 % zay, hein, amin'ny Enelec automatique avy zegny avena ro tsary nagnamena tsary ny zegny tsary nivanga rango Ravalomanana toa ro fa Enelec io fa niasa ta ro tsary nahay nivanga groupe-ndreo, groupe tsary nivoandreo matériel-ndreo tanao zegny. Za tena misaotra misy amy réaction ataony colonel Mickaël zegny, un vrai président, fa tsy hoe anao tsinjano Enelec aby io amy loha io ro karana aby io izy io ne. La plupart des temps agnatin'ny Enelec io société baka io misy gasy ane agnatiny io, tena fagnambakagna magnambaka zay. Là je ne suis pas vraiment, hein, je ne regrette pas et puis je n'ai pas honte, je n'ai pas honte d'avoir présenté ma gratitude envers Son Excellence Monsieur le Président de la Refondation, parce que il réagit en tant que président, vrai président. Il ose dire de menacer les Enelec. Là, vraiment, c'est une réaction très positive par rapport aux mauvaises attitudes, aux corruptions effectuées par Enelec là. Atsika zao volako 100 millions de dollars impiry nandeha namezana Jirama ao. Jirama ne mbala menacé-ny Enelec koa Jirama Diego boka tsisy dikany amindreo na iry préfet, iry chef de région tsy raha diso dikany amin'ny Enelec izy io iboaka ny mary ike zegny sasany mbala masako hoe fa mivolagna fa tsy miasa zegny Refondation, hein? Tsy tia tanindrazana rô zegny le midika hoe zegny na mampa hoe. C'est pour cela que j'insiste sur l'instauration de état fédéral zay le izy. Enelec atoa masina volagn'ny président à Diego zegny tena izy io mbala pour le moment mbala tena à Diego zegny agnisan'ny tena ny décortiquer-ny fanjakana en première étape ty zany, hein? Amle mikasiky problème électricité à Diego zegny tena ny zahandreo na amin'ny comité d'enquête ao zany Diego zay zany raha ny exposé ndreo niany tanao zegny avy groupe ajotsony production any. Or que anao ro magnefa le 65 %, hitanao? Fanjakana tsy maintsy magnefa io, quoi que ce soit, quoi que ce soit zay zany, quoi que ce soit la situation zany, l'État paye 65 %. Za tsy ary nahita le 10 % nataony hoe 10 % amle solaire agny an, na naboakan'le hoe ah zay namokatra 10 % za tsy ary nahita ta Diego tagny, asa zovy nahita. Ke zay zavatra zay zany, le atsika io tena voambaka mihitsy ko exploiter l'homme par l'homme zay le zavatra misy io ane. Aoka zava ny resaka ah, le karana sont milliardaires. Ah ouais, ils sont milliardaires, mais par quel moyen? Par quel moyen ils sont milliardaires, les Indiens, hein? Les karana sont multimilliardaires à Madagascar. Par quel moyen? C'est ça la question qui se pose. Par quel moyen les Indiens étaient milliardaires, étaient devenus milliardaires? Voilà, étaient devenus milliardaires, voilà la phrase. Il faut poser la question: par quoi? Corruption. Tout se base à la corruption, se baser sur la corruption, une stratégie. Ils cherchent le moyen de nous manipuler, de voler nos énergies, nos richesses, tout ça. Et si les Malgaches, à partir de maintenant, si les Malgaches ne sont pas ou ne seront pas conscients de la situation, il n'y aura plus le moyen. Parce que le président, son excellence, monsieur le président de la refondation de la République de Madagascar, colonel Michael, il a la volonté. Voilà, depuis longtemps qu'on cherche un homme, un chef d'État qui a la volonté de faire la bonne chose, faire développer, faire nous savoir, comment ça nous développer notre pays et améliorer notre niveau de vie, notre mode de vie, niveau d'éducation, niveau de production, hein, d'énergie, minéraux, transformation de nos produits minières. Ça, c'est le moment. Il faut s'en profiter. Mais auparavant, nos dirigeants sont corrompus. Hein. Là, moi, comment ça? Je m'excuse de s'exprimer de telle manière, mais ça, c'est la vérité. On ne fait pas la politique. Hein? Ino ma sujet? Sujet zao io resaka le Jirama ny Diego any zany par rapport amle misy zegny amle déclaration nataon'ny président, hein, son excellence monsieur le président de la refondation, et puis la par rapport le travail, travaux de commission ny enquête parlementaire zany. On avait déjà conclu quelque chose, on avait déjà conclu quelque chose, quelques points, hein, sur le contrat, contenu du contrat de travail, façon méthode de travail de Nelelec. Zay zany le raha io zegny raha. Fa naka zay juste hoe, naka juste hoe miconscientiser le olo magnasary mbala hoe mbala taraiky zany, mbala mankaratsy le mifavoriser les corruptions eto Madagascar, exploitation de l'homme, esclavage, hein. Zay vraiment, hein, za on fait la politique pour améliorer la vie de nos concitoyens, développer nos niveaux de vie. Andeha hoe ifavoriser olo araiky isenrichir. Mbala président taloha zay, mbala président Andry Rajoely, fa navy ny convoqué ny chef de région nay ny Diego ny Diana zay, chef de région ny Diana tamin'ny région tagny nivory rô koa mbala menace le chef de région nay: anareo tsy mahazo miditra zay, anareo tsy mahazo miditra agnatin'ny rahanay, centre anay ao, amy chantier ndreo, amin'ny atelier ndreo, reo tsy mahazo miditra ao. Chef de région Enelec menaceny, préfet tsy mahazo miditra ao, raha nataony Enelec aby jiaby. E vraiment zegny za naka za mitsinjo le vahoakanay, vahoakany Antsiranana zany. Atsika mifoaza, atsika mifoaza.